Ao ny sasany eo fa nagnadoso antena mi sans explication. Anarô igny za farany montrika saigny. Magnadoso za mi, za baka io ndray manôratra igny, ignoregna. Misy olo magnano zo, agny izy e, izy bako mipody aminao koa. Agny izy e, bako mipody aminao koa. Izy koa fa nandeha, fa naro zegny fandraisako zay, il y en a plus, c'est fini. Donc mandihana feky aza minehaneha aminakahy aty parce que koa fa nangala droite igny, mandihana. Bon, bonjour jiaby, atao lunette. Bonjour jiaby, bonjour anareo namagna jiaby, le magnaraka, le tsy magnaraka. Voilà, voilà. Samia mitandregny sofigny, le olo hypocrite andehanan'izy ty, le namagna na havagna, le proche. Zegny. Izy io boka matetika antegna koa hivolagna olo hypocrite io matetiky olo proche ntegna zay olo koa tsy olo mahay antegna, tsy olo agnilan-tegna, tsy tafantena ataon-tegna hypocrite zay. Bon, hafatra ty mandeha aminareo hypocrite aby re. Aminareo hypocrite, na havagna, na namagna, na zôvy, na qui que ce soit. Azonareo ze? Anareo aby regny. Ao ny sasany eo fa nagnadoso antena mi sans explication. Azonareo ze? Anareo igny farany montrika saigny. Anareo igny za farany montrika saigny. Magnadoso za mi sans explication. Za baka io ndray manôratra igny, ignoregna. Anareo igny farany montrika saigny. Aminjo misy olo magnano zo, agny izy e, izy bako mipody aminao koa. Agny izy e, bako mipody aminao koa. Izy koa fa nandeha, fa naro zegny fandraisako zay, il y en a plus, c'est fini. Donc mandihana feky aza minehaneha aminakahy aty parce que koa fa nangala droite igny, mandihana. Aza mipody eky, fôntony za kajo. Za tsy raha ka fandroakan'olo ke mandeha e bako mipody koa baka eo magnano fihavanana. Lôso bako mipody koa, c'est fini parce que za kajo atao olo adala. Agny ha, za diso, za zegny hoe, ah, atsika igny baka samby adala e, za tsy tokony hankara. Zo ty c'est fini. Ary tsara hainareo, nareo ambarako. Ty havitra akendriky araiky ty mandeha amy la famille, amy havagna. Anareo havagna aby io, ary anareo mahay za jiaby. Na nivôtraka, na tsy nivôtraka. Anareo jiaby mahay za fa za ty farany olo tsy mijery. Tsy mivaky loha amin'olo. Amitsika jiaby la famille. Za magnano, koa misy besoin. Coucou chérie, ça a été ton cours chinois? Oui. Je suis en direct. Ça a été ton cours? Oui, oui. Ok. On sortira ce soir si tu veux. Pourquoi pas? Comme tu, c'est toi qui m'as dit qu'il fait beau dehors. Oui. Donc, coucou ma chérie. Ambarako sandra, ary anareo mahay. Za fa nagnambaranareo e, za teo za chinoise. Lohan'ny chinois. Ianareo chinoise zegny? J'ai peur de rien. J'ai pas peur du futur. Za ty tsary mivaky loha tsy tian'olo ary anareo mahay. Anareo magnano zo bako anareo mipody koa. Anareo magnano zo bako anareo mipody koa. Za ty tsary mivaky loha tsy tian'olo. Za fa nagnambaranareo point faible anakahy roe fo. Tsy tian'ny zanako ndraiky tsy tian'ny baban'ny zanako. Raha zay matetiky tsy tianareo la famille za koa mampiboaka zegny. Baban'ny zanako za aminareo fahignana anakahy ndraiky zanako. Baban'ny zanako ny trace avenir anakahy. Grâce amy baban'ny zanako za andafy fa tsy grâce amy la famille na namagna. Izy koa za nagnaraka conseil ny la famille fo za tsy tandafy. Satria nagnino? Anareo tsisy ny croire satria baban'ny zanako olo tsy haiko. Ary raha zay fa nitantaraiko tamin'ny Facebook tato. Baban'ny zanako olo tsy haiko. Tsary haiko, à part ny sary hozy aminareo. C'est un miracle. À part ny sary. Zany zaza raiky ny croire izy. Tsisy la famille ny croire izy koa tsy zaza raiky. Anao tsao ndraiky ho tojo psychopathe e. Tsao ndraiky zegny olo tsy aritanao sora angalanao mariage na na na. Tsisy olo tsy nagnano zay. Zaza raiky ny croire. Grâce amy baban-zanako za andafy. Grâce amy baban-zanako za reny nananjanaka. Tsisy jery fo ry foagna be aby reny nagnano za fa niteraka Madagasikara nanana rô feky magnaraty andreo atao satria rô tsy mahay fiaignananakay. Rô mampivolagna sary. Grâce amy baban-zanako za reny. Grâce amy baban-zanako za amin'ny asanakay io. Grâce amy baban-zanako fiaignananakay actuellement. Grâce amy baban-zanako avenir anakay mipetrapetraka. Za ambaranareo mijery Madagasikara io. Anareo tsy raha mahay karakory fiaignananakay fa ny aboakako anareo fitanareo voyage io, restaurant fa tsy hainareo feky. Nino raha anagnako tsisy raha hainareo. Anareo ndraiky nahita boaka tragno amy fiaignananakay na indraiky. Anareo ndraiky nahita boaka fiche de paie amy fiaignananakay na indraiky. Anareo ndraiky nahita boaka compte bancaire anakay na indraiky. Anareo tsisy raha hainareo. Ampariny voyage, restaurant, oeraoera io fo hitanareo. Tsisy. Anareo zay tsisy raha hainareo momba za en fait. Akoatrany le ambarako anareo io. Za miasa en crèche point barre. Anareo tsy hainareo feky na je gagne combien par rapport à mon ancienneté, qu'est-ce que voilà, je vis vraiment, qu'est-ce que j'ai dans mon compte, qu'est-ce que j'ai vraiment, est-ce que misy tragno za na misy tany na misy ny tsy hainareo feky. Ke grâce amy baban-zanako avenir anakah mipetrapetraka. Baban-zanako aminakah fa nambarako anareo io tsy vady fa la famille izy karaha baba, karaha nadahy, karaha tonton. Ke anareo la famille, anareo namagna, le tsy mankatia bon débarras fa je m'en fous. Azonareo zay ke comme zegny atsika fa tsisy dialogue za fôtony nareo misuivre le raha ataoko ato H24. Satria koragnanareo hagny avy aminakay. Zegny anaovako vidéo ty mandeha aminareo. Za tsy mijery anareo boriboriko andesy papango. Ampodiko ndraiky za ty tsy mivaky loha tsy tian'olo olo aroe fo iasako loha koa tsy mankatia za zanako ndraiky babany zanako. Zay bôka raha nampaneliko la famille sasany hoe za mivolagna zegny. La famille tsy important aminao la famille niny la famille ndraikindraiky aretigny namagna koa tsy mankatia aretigny ça c'est qu'on appelle c'est une maladie. Il faut éloigner les virus comme ça. Ce sont des virus, les pestes en fait. Parasite, matetiky la famille na namagna izy koa rô tsy mankatia hypocrite mikambagna aminao. Ce sont des maladies. Maladie ça, c'est une maladie. Au contraire anao koa ialandrô regny anao mahatsiaro soulagé. Za koa ny soulagé ary anareo azovy tsy mahay za za ty tsy zatra mandeha an-tragnon'olo. Na za ta Madagasikara folo kibo araiky ndraiky za tsy diaviko tragno. Tsy hoe za malaigny tsy fankaratsy nino fa za tsy zatra mandeha an-tragnon'olo. C'est une habitude que j'ai. Za ty toujours mamako io fo za. Za koa niala tragnonakahy mandeha amy lehilahinakahy. Lehilahy tragnon'ny lehilahinakahy ndraiky idirako. Fa za ty tsy zatra zatra mandeha an-tragnon'olo na tragnon'ny havagna na la famille. Copine-nakahy zay tiako eky mipetraka Mont de Marsan. Avia Shani avia ndraiky farany za nandeha tagny. Une fois. Izy fa malahelo loatra satria izy mpandeha aminakahy za tsy fontony izy tsy tiako zay izy mipense fa za tsy mankatia izy. Za ty tsy zatra midriky tragnon'olo. Tsy zatra zo tsy zay tsy hoe question za tsy tia namagna fa c'est mon habitude. Tragnon'ny lehilahinakahy fo idirako. Au contraire, za koa tsy tia ny havagna na tsy tia namagna za soulagé parce que za tsy avita andeha hagnano devoir. Fôtony anao zay koa boka mila mamangivangy. Ny raha karaha io tsy raha vitako. Mon emploi du temps est très plein. Zanako, baban-janako zaho, zanako, baban-janako zaho. Zay fa igny nanakahy baban-zanako ao fa tsy amy la famille na amy namagna tsy mankatia. Zegny raha tiako ambara. Avenir anakahy ampelantagnany baban-zanako raha jiaby. Izy tsy mankatia za, za miasa loha. Azonareo zegny, za ambaranareo mijery Madagasikara na raha anakahy andeha lafiko. Zay discussion anakahy amy la famille-ko. Maro anakahy andeha lafiko. Je m'en fous en fait. Madagasikara aminakahy fa fa ignoreko za koa magnagny. Za tsy maintsy obligé za magnagny satria misy mbala misy la famille, misy nino fa c'est pas une destination iriko aujourd'hui. Madagascar ambarako anareo zegny zahavanareo tsara soranakahy. Za obligé magnagny parce que j'ai la famille là-bas. Fa izy koa anareo agnontany c'est quoi ta destination préférée, je vais pas choisir Madagascar déjà. Mbarako anareo zegny. Anareo mety meloko maregny zegny mais c'est moi, vous c'est vous, moi c'est moi. Azonareo zegny? Indrindra za fa tsisy baba tsisy reny à Madagascar. Nino ma raha masetry za andeha agny? Hum? Rahavaviko aby io zahay fankahita amin'ny appel nino. Chacun fait sa vie, on a tous, on a tous grandi, tout le monde a grandi. Olo jiaby samby nagnano velon-tegnanany. Hum? Ke anareo la famille tsy mankatia io ma de ataoko nino? Nahafaty ny fandroaka fa mbola misy mpandevy. Anareo namagna tsy mankatia mandeha ataoko nino? Anareo io maladie. Au contraire za miôsôsy aminareo koa ny mangando e. Tandregny jialinareo, ça des choses qui ne me regardent pas. Fa hainareo za ty fiainanakahy fo tantaraiko. Tsisy andatsako ny nakamy izy manjary mangandoha koa za hiasa alohan'ny fiainagnanareo. Satria nakahy fa mameno lohanakahy. Za tsy jirenareo ko za soulagé. Ambarako sandra. Je vous jure c'est la vérité. Soulagé za. La famille boka matetety na namagna aby tsy mankatia io rô mbarandrô ke rô koa tsy mankatia antena, antena misy perte. Au contraire, c'est pas une perte, c'est une bénéfice. Bénéfice. Satria antena tsy avy tsy misy fotoagna. Nanao ma chérie, mbô tankaragna. Atsika zay mpinamana avy l'école araiky. Na fotoagna koragnantsika mba misy. Atsika samby amijalitsika. Azonao? Raha karaha iny tsy akaiky anao hiôsihôsy amy namagna. Mais il y a pas la place en fait pour les autres dans ma vie. Ke zegny? Ke? Hony io fa magnadoso antena misy sans explication. Bon débarras. Nanaovako vidéo na io tsy atao en privé en privé any fa tsisy. Tsisy mamaly antena aloha izy eto fô rô magnaraka za H24. H24. Za tsy tian'ny babanza ampodiko ndraiky. Za tsy tian'ny babanzanako ndraiky zanako za miasa loha. Satria avenir anakahy ampelantagnan'ny babanzanako jiaby. Oh herinakahy io mampangengeny za io baka Monsieur Clément io mampangengeny zaho. Zegny. Za ngengeny satria haiko za tsisy raha jaliako andafy eto. Za tsy mpagnarivo fa za tsisy raha jaliako ata avenir anakahy za manintsinintsy. Futur anakahy manintsinintsy. Za mba nareo mijery Madagasikara anareo io. Haiko za teraka tagny tombo tagny mais j'ai changé. Azonareo zegny? J'ai changé. Tant que koa tsisy olo miôva, c'est normal antena miôva. Pays tsy miôva, la olo tsy miôva, namanao jiaby akaiky tsy miôva. Comment vous voulez qu'on apprécie en fait notre pays d'origine? J'aime Madagascar. Mais ce n'est plus mon souhait en fait. Ce n'est plus ma destination préférée là-bas. Zanako tokana agnilako. Olo nagnamia zanaka agnilako. Olo nagnadosy za baka mitokatragno reniko agnilako. Za zo mikaiky izy, izy nampiasagna viens me voir parce que j'ai un souci, il court, il court. Il court, il direct fa io. Mipitraha za mipitraha mitsangana mitsangana. Olo iarahako heny za koa miaraka amin'olo misy copain heny. Ino koa qu'est-ce que je demande le plus? Namagna tsy mankatia bon débarras. Havagna tsy mankatia bon débarras fa nareo io maladie o za zay c'est une maladie. Managna anareo io antena miasa loha. Ino koa zegny ikoragna aminareo antena magnano attention tsy anareo ho meloko, tsy anareo prendre mal. C'est ça en fait le problème, avoir des gens qui sont comme ça. Anao iny tsy tranquille ino koa. Tsao voilà, ikoragna aminanjy akory ataoko iaborder sujet ty. Miasa loha akendriky anao mandiny comment tu vas commencer le sujet manjary prendre mal rô igny. Io problème, virus reriky. Mahavivy lanko aminareo zay c'est tout autour ny zanako, babanzanako et mon travail. Ary anareo mahay raha jiaby zay surtout olo proche, je parle de la famille très proche. Anareo mahay raha jiaby mipetrapetraka. Babanzanako tsy mankatia za, za mety foutu. Azonareo zegny? Fa izy koa fakofakony la famille tsy mankatia, fakofakony namagna tsy mankatia, mibognosa. Fa tsy za tsy fa tsy za fa tsy za nampidriky virus amin'ny fiaignananareo ke anareo ndray managna la haine aminakahy ty. Zegny. Reniko nitondra za agnatin'ny sivy fanjava nandesin-dragnahary, babako nagnamboatra za nandesin-dragnahary. Nino koa. Mbo agnaraka rô koa antegna, andesin-dragnahary niany antegna akory ma ataon-tegna Zagnahary magnano fiaignana. Ke fa namagna Ia, eh non ma chérie. Izy io boka misy ambarandreo fa mahatsiaro perte antena igny ke ah ambarandreo marary na mangôtsaka amaigny tena. Non, aoka azava ny resaka. Koa fa nandeha aza mipody eky. Magnano agny e bako mipody. Agny e mipody. Non. Anareo mahay za, za ty têtu, j'ai le sang chinois. Ampody 50% milionaka chinois. Babako tsisy gasy. Il est né à Canton, Hong Kong. C'est un cantonais. À l'âge de 25 ans, babako navy à Madagascar. Mamako gasy, je sais, mais mamako na gasy na izy métis, mbala misy lio arabe koa mamako. Titi, est-ce que je peux me passer une assiette, s'il te plaît? Vas-y mon bébé, je vais baisser ma caméra comme ça. Ne remplis pas beaucoup ton ventre parce qu'on va au restaurant ce soir, d'accord? Oui, je vais manger un petit peu. Ok. Donc, zegny. Za tanareo kony mihadagna fiaignananakahy. Raha mampahinihiny za fo ndraikindraiky za kotragn'olo amin'ny Facebook aby. Zegny, fa za tellement miadagna fiaignananakahy. Za io tsisy trosan'olo. J'ai envie de me faire plaisir. Mais je peux me faire plaisir amy zanako, aminakahy. Za tsisy trosa, za tsy mivaky loha amy facture zegny. Anareo mahay zegny, nareo proche nakahy. Je m'en fous en fait, je vis, je travaille. Za tsisy raha tokony hilako anareo za. Fa ty ny fandroaka mbala levignin'olo za zegny. Fa ty ny fandroaka mbala levignin'olo. Na gadra maty fo mbala levignin'olo, gadra tsisy havagna. Intsy akaiky Shani. Shani. Azonareo zegny. Donc mibognosa.